Tonga soa daholo Zanagasikara, mbola avy nareo dia resadresaka ity indray ilay tampony atoranareo indray ilay izy, atao ahoana ny manasa anazy. Tsara ho fantatry ny vehivavy rehetrarehetra fa tsy mila antsika ilay misikotsikotra hoe aletidetiko fahatany any ilay izy dia izay lalany lalany. Ny ao anaty lalan-jaza ao efa misy manadio ao dia tsy ilaina izany ilay misikotsikotra any anaty fa ilay ivelany eto no ataontsika. Ilay raviny anankiroa eto ivelany eto dia iny ihany no atao. Ity moa izany ilay tsara maro kely ity. Fa masiso, ity moa izany mandeha foana ilay resaka masiso. Tsisy olona manitra izany eto ambony tany fa tsara ho fantatry ny tsirairay izany. Na lehilahy na vehivavy masiso daholo isika vokatry ny hatsembohana, ny loto, vokatry ny sakafo hohanintsika rehefa zatra hoe mihinana sakafo matsiro be loatra ihany koa isika sy indrindra fa sakaisakay mampasiso antsika ireny dia ny fiainana andavanandrontsika ihany koa masiso, ny ao ambany ao koa izany masiso. Ilay masiso kely efa fombany iny, efa fahazarany iny, tsy misy olana izany fa ilay hoe maimbo be ohatran'ny trondro maina vao hoe mioroka kely eo tonga dia safotra ianao maheno an'ilay izy, efa aretina izany izay, mila mandeha manantona gynécologue ny vehivavy fa tsy miandry ela be intsony. Ho an-dry ry princesse rehefa hanasa an'ilay izy fadio ilay mitifitra be koa satria mantsy ilay hoe masiso ohatran'izay ilay izy efa fombany iny, tsy azo atao ilay mitifitra be satria lasa manimba ilay ao anatiny ao dia lasa maina. Lasa maina indray ndry dia mampalahelo avy eo rehefa raikitra ny ady saritaka anareo sy ramose. Noho izany ilay eto ambo-, ilay eto ivelany eto no sasana tsara rehefa hoe mandro dia tsy hoe paisa. Tsara ilay hoe rehefa mandeha mamana isika dia avy eo sady misasa kely dia mifafa. Amin'ny ankapobeny kosa aloha ndry tsy hipipisaky ny iray minitra e, fa rehefa ilay mandeha mamana isika izany tsara nefa tsy arakitsika ihany koa izany satria tsika ange indraindray mandeha mankany amin'ny cabinet ilay public hoy isika dia tsy arakitsika fa raha ohatra ka azo atao dia afaka manao an'izay moa raha tsy azo atao tsy maninona izany. Eto ihany koa ilay slip izao anisan'ilay mahatratra ny allergie antsika dia raha tsy mety amintsika ilay hoe nylon dia aza atao ilay izy fa tsy maninona izany ataovy an'ilay coton arakarak'izay mahazatra antsika satria ireny anisan'ny mampangididy antsika dia lasa mandreraka ilay izy. Ny volo, eny ny vehivavy moa izany amin'ny ankapobeny manala volo fa torohevitra natoroko hoe tsara ihany foana manala ilay volo, tsy eto aloha eto ihany ilay izy fa mitoetra ary aoriana ary amin'ny lavaka any aoriana any, takarina tsara any. Ho anareo moa izany raha hoe sahirana tsy manam-potoana efa misy izao ny épilation à domicile na misy ihany koa salon de beauté rehetrarehetra afaka manatona an'ireny ianareo manao ny épilation manalanala manala dia tsy manina fa be dia be manao an'ilay izy. Dia izay ho an'ny princesse ilay eto ivelany ihany no nataontsika, iny no diovina, iny rehetrarehetra iny eto amin'ilay ravina eto ivelany iny fa tsy hoe ampidiridirina any ilay hoe ao aho hiakatra midina, hiakatra midina fa ao ilay masiso be ilay isaky ny soka hoe lazain-dramose fa hoe masiso fa tsy marina izany. Dia izay. Mino aho fa samy ho manimanitra be daholo rehefa avy misasa rahariva.